Nanamarika ihany koa moa ny tolony 7 martsa 17 ny vehivavy parlementaire ary nandritra izany fotoam-pankalazana izany indrindra ary no nanehoan'izy ireo ny fitserin'izy ireo manoloana ny fanapahan-kevitry ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana na ny HCC nitarika ny hetsika ary moa androany teny Ambodiatovo ny filoham-perinasa ny anteny miram-pirenena ary ny vehivavy mpikambana ao amin'ny birao maharitry ny anteny miram-pirenena. Lavinay ny fandravanan'ny birao maharitry ny anteny miram-pirenena, stop à la dictature judiciaire, ajaona ny lalam-panorenana harovana ny demokrasia sy ny safidim-bahoaka, atsekena ny anaovana fitaovam-pamoretana ny fitsarana. Ireo no anisan'ny tazana tamin'ireo sora-baventy nolanzain'ireo mpiaradia amin'ny vehivavy parlementaire miaraka amin'ny Kristina Razanamasoa, vehivavy mandray anjara amin'ny fiarovana ny fandriampahalemana maharitra. Io moa no anisan'ny teny filamatra nentin'izy ireo amin'izao fa fito ny 80 taona nisian'ny tolony 20 marsa izao izay nosarovana tamin'ity androany ity. Mijoro izahay vehivavy malagasy miaro ny fahafahana ka mangataka ny anajana sy fampiarana ny mira lenta eo amin'ny sehatry ny fitantanana izay anisa ny endriky ny demokrasia. Miaro ny vehivavy namanay amin'ny andraikitra sy fitokisana nomeny vahoaka azy mba ho ajara biriky entiny eo amin'ny fametrahana firenena tandalana eto Madagasikara. Ny fanapahan-kevitry ny firenena mikambana mitondra ny laharana faha 529 ny Oktobra 2000 raha teo dia manamafy fa manana anjara andraikitra feno ny vehivavy eo amin'ny fiarovana fandriampahalemana maharitra eo amin'ny firenena. Koa manao antsoavo ho an'Andriamatoa filoham-pirenena sy ny tompon'andraikitra mahefa ary ny malagasy sy vaky volo izahay mba hiara-misalahy amin'ny fampiarana sy ny fanajana ny tena demokrasia eo amin'ny tokony ho anjara toerany vehivavy eto amin'ny raharaham-pirenena. Tao anatin'ny fanambarany dia nanao antsoavo an'ny filoham-pirenena Rajoelina Mampianina sy ireo tompon'andraikitra mahefa Ramatoa Kristina Razanamasoa mba hiara-misalahy amin'ny fampiarana sy ny fananjana ny demokrasia amin'ny tokony ao anjara toerana vehivavy amin'ny raharaham-pirenena. Raha ny zava-misy teny isoanarana dia nisy ny fampiresahana teo amin'ny filoham-pirenena sy Ramatoa Kristina Razanamasoa saingy raha notaninina ity filohan'ny anteny miram-pirenena am-perinasa ity dia nandà ny hanao fanehoan-kevitra. Tsy mijanona teny dia nisy koa ny dinka izay nataonao tamin'ny filoham-pirenena teo dia mikasika an'iny. Tsy misy azo ambara ianao. Raha tsy tazana tamin'ireo fanasana ofisialy ihany koa Ramatoa Kristina Razanamasoa dia niatrika ny lanonana teny amin'ny maozoleny tena ny androany fanasana izay nosoritany fa avy amin'ny foloalindahy. Ny fanasana dia avy amin'ny foloalindahy. Zany hoe ny foloalindahy zany dia mireconnaître izy zany an'ilay hoe filohan'androm-panjakana eto amin'ny tany sy ny firenena. Nahazo fanasana zay dia tonga satria manaja ny fanasana zay nomenanay. Tsy navelan'ny vehivavy parlementaire nandalo fotsiny ihany koa ny andron'ny 7 marsa. Nisy ny fehezam-boninkazo izay napetraka azy ireo androany teny amin'ny tsangambato Ambodiatovo. Isagana ritanura, isagana kazamananayay, sanuanu sadiura, itulu saituku